Za izao AB5 zany hoe Tamatave. Za amizay mibalabala karaha misy raha tsy matokololo. Ity misy dia tsy haiko na raha volana malaza be amin'izao io, bibibiby zany ngiazy karaha glady ngiazy koa dian-kivà karaha glady le tsy matokololo zegny le izy le misy angofony miara mahita abontsika io misy angofony de le tsy matokololo ngia karaha sisy dia roa fô hitanao zany karaha hoe tongotra roa io ity koa misy le angofo le tsy matokololo fa tsy haiko na dian-kivà le angofo koa kivà mo izy tokony juste le boribory eny tsisy kivà nde maka angofo karaha igny zany mihitsy agny karaha glady aroa fogna le tenga le maiky aroa deka kafa moe zany koa glady fogna aroa ingia tresiny karaha dinosaure karaha toy dinosaure aroa tsy efatra togno zany ngia fa aroa dekany fogna gaty mo tsy bobaka safy akaty efa amina gazon eo AB5 efa tonga Tamatave akabandraha zany jerijery mifasika sady mbola misy mifasika eto ia io zao misy dian-kivà io le dian-kivà karaha an'io desiny karaha boribory taretaregny tonga de tegna marangitry io dian-kivà araka dian-kivà tsy kivà mihitsy dian-kivà boribory fa tsy marangitra karaha an'io eo ngiahy aroa dinosaure le jijingana roa regny eo ngia io Taibe Tamatave zaho fa tsy ambanivolona akaiza be zao misy aomby re tsy azo nandeha tasemindre fa jejo miarabantsika rehetra dia manona ny shalom ny salama ny avo indrindra tsy resaka mpahafolo-karena mirasure anareo fa tsy resaka mpahafolo-karena satria belabenareo no ohatrany misendohatra sy tezitra izany tsy fantatro hoe inona ny antony tsy haiko hoe misy zavatra tsy araka ny baiboly ve ny zavatra nyresahako tsy fantatro tsy haiko de ny safidy manokana zany fahendrena ihany koa hoe aloha aloha tsy miresaka mpahafolo-karena vetivety fa iny video hitanareo iny dia tany Tamatavindray iny mikasika an'ilay bibidy malaza be mihitsy am'izao vanim-potoana iresantsika izao hoe pitrokaraha malaza be mihitsy ary hoe nisy fotoana efa nifanenjehana tany Brickaville ary nisy fotoana ihany koa hoe efa niakatra teto Iarivo tamin'ny faritra anankiray nisy namoaka videony amin'izany nakanaka ny dia tongotr'ilay biby sy ny sisa rehetra dia mitovitovy daholo ny endrik'ilay video fa ny afatra ampitaiko amintsika androany zany dia hoe misy zavatra mampalahelo zany ty misy zavatra tena hoe tena mampalahelo satria ny baiboly ny pejy mampita soratra masina isan'andro isan'ora eto tsisy mpanao combien tsisy mpanao kesikely mihitsy ny baiboly dia milaza ny amin'ny resaka ohatra hoe any amin'ny apokalipsy zao miresaka ny soavaly atsatra miresaka maingoka miresaka valalam-pandringana miresaka zavatra ohatran'izany tsy misy taitra mihitsy ny olona tsy misy mikoropaka mihitsy ny olona tsy misy mivakilo ary tena ny akamaroan'ny olona raha dia hoe angano bazaha zany fandemetsahina ny baiboly io ihany mampahatra ny malagasy sy ny sisa rehetrarehetra zany no réflexion an'ny olona mampalahelo tena mampalahelo fa raha ohatra
misy mamoaka video ohatran'ireny hoe tandremy fa misy pakafoa, misy kely betratra, misy bibiango a, misy kalanoro a, misy zazavavindrano a, zavatra ohatran'izany. De metanetana ny fon'ny olona, voahidy ao ny sentiment sy ny émotion ny olona. Zay zany mba zavatra mampalahelo a sy ampisaintsainako atsika. Mba eno ihany ny zavatra zaraiko sy zarain'ny olona ohatrana sompotsompo-pahalalana, tsy hoe vérité absolue a, zaraina ity amin'itony tambatsotra itony. Misy ny fiainana mandrakizay, misy ny tratran'ny Abrahama, misy ny séjour de mort, misy ny fitomanena sy ny fikotromanify, misy izany rehetrarehetra izany. Ka zay no afatra apitaiko amintsika. Misy miteny hoe diversion politique satria tsy ala hauteur ny zavatra misy ny fanjakana, manoloana ny rano miakatra, ny vidim-bary, ny vidin'ny atody sy ny zavatra ohatran'izany. Za tsy mivaky loha amin'izany, tsy asako saina izany, fa manao rappel amintsika misy ny fiainana mandrakizay. Zay ny afatra ry zareo, raha soa antsika rehetra. Shalom.